Tsy mbola maleo teny i Madagasikara ary mbola miankin-doha amin'ny vahiny. 57 taona aty aorian'ny tolony 25 marsa taona 2020 sy 7 arivo raha nambaran'ny profesora Ralson Roger. Mbola mitohy ny tolona iadiana amin'ny fiankinan-doha ara-toekarena sy ny faharefon'ny sosialim-bahoaka raha nambaran'ity profesora ity hatrany. Fanampanazavana avy hatrany. Ny ampalahelo dia hatramin'izao zany sika dia mbola miaina foana ao anatin'ny fiankinan-doha amin'ny vahiny. Zany hoe zany tsy maleo tena mihitsy zany sika fa mbola miankin-doha foana. Izay nitondra sika teo zany dia nampiaki-doha foana tamin'ny na mpamatsivolo io na firenena efa nanjanaka atsika ihany dia tsy afahatsika mihitsy miana. Amiko zany dia mbola tena tsy tanteraka zany ilay tolona izay tokony tohizintsika. Marina fa misy any maneritreritra zany na nanieritreritra zany fa noho ny tsy fananana n'lay tena ampom-pirenena sy ny tena fitiavan-tanindrazana dia mora voareborebo nyireny firenena vahiny ireny izy dia lasa mivadika amin'ilay dina tokony ataony. Amiko tena tokony aleo teny tsika zany araka ny takinyny ray aman-dreny reo dia voalohany tsy maintsy maleo teny sika ara-toekarena aloha. Zay aloha voalohany. Lavitra be nefa izany amin'izao fotoana izao satria ny fanafarana zavatra fanivelany betsaka noho ny hoe fanolalantsika ny anivelany sy fahavitantsika tena ara-sakafo. Tokony aleo teny tsika ara-pahasalamana, ara-fampianarana, ara ino zany koa no azoko zany anazy hoe sosialim-bahoaka. Zany rehetra zany tokony ampaleo tenytsika daholy ary indrindra indrindra zany tsika tokony aleo tenytsika eo amin'ny fahafahatsika mamorona asa be dehibe ho an'ny vahoaka atsika farafaratsiny ro ampaterin'ireo vahoaka tokony asa ireo no miasa. Aiza ho isika amin'izay fotoana izay lavitra tena lavitra mihitsy. Tokony aleo tenytsika mba hahafahan'ny malagasy tompontany hisitraka zany ny taniny. Fantatsika nefa fa vahiny ny tanantanytsika eto maro dia maro mihitsy izy ireo noho ny vidin'ny tanytsika. Vahiny marina fa firazanana hafa izy fa mizaka ny zom-pirenena vahiny dia jerepotsiny izy ireny ary izy ireny mihitsy zany ny fe toekarentsika sy ny tanytsika izay afahatsika tokony amokatra anaratsika fahalevantena ara-tsakafo. Raha fehezina zany zany rehetra zany dia tsy maleo tenytsika. Ary ao anatin'ny fahasarana tanteraka sika amin'izao fotoana izao ny vahoaka malagasy zany tena taraina mihitsy sosialim-bahoaka tsisy tokontanina ny vola vahiny ny vahoaka foana nafaranetana anyverany ny asa tsy misy ary zany rehetra zany dia miteraka ny tsy fitian'ny fandriam-pahalemana. Lavitra dia lavitra zany le fahalevantena tena tadiavintsika mangarahara mampalahelo satria ireo namoiny ainy ireo fa tsika taty aoriana tsy dia nisy namoiny ainy firy nisy any aloha indroa mety taona fa niova foana ny tantara rehefa avy eo.